Mpifaliana tokoa ry havana no iombonantsika amin'izao asaramanitry ny firenena malagasy izao ary arabanantsika amin'ny anaran'ny Tompo ilay mpanjaka ny mpanjaka Tompo ny fahefana rehetra ho aminareo anie ny fahasoavana. Iombona amin'ny fideranan'Andriamanitra isika hamaky ny Isaia 2:20 andininy 1 sy ny andininy 10 hatramin'ny 12. Isaia 2:20 andininy 1 sy ny andininy 10 hatramin'ny 12. Hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo: tsy angina aho noho ny amin'ny Ziona, ary tsy hitsaha teny aho noho ny amin'ny Jerosalema. Mandra-posaka ny fahamarinany tahaka ny famirapiratra ny mazava, ary ny famojena azy tahaka ny fanilo mirehatra. Mivoa amin'ny vavahady, amboary ny lalana alehan'ny olona, asandrato ho avo ny lalambe, esory ny vato eny aminy, manangana faneva ho taza ny firenena. Indro Jehova efa manambaratra any amin'ny faran'izao tontolo izao nanao hoe: lazao amin'ny Ziona zanakavavy, indro avo ny famonjenanao, indro ny valim-pity atolony dia ao aminy, ary ny valinasa omeny dia ho anoloany. Ary ireny ho tononona hoe firenena masina dia olona navotan'i Jehova, ary ianao dia atao hoe ilay notadiavina tanàna tsy fohy. Amen. Aoka hivavaka isika. Mideranao zay Andriamanitra no ny amin'ny arovanao an'izao tontolo izao eo ambany tana mahirinao. Misaotra ny amin'ireo firenena maro avelanao isy manerana ny tany, ary fantatray fa na dia kely sy bitika azy izahay eto amin'izao tontolo izao dia tsy manao tsinotsinona ity firenena misy anay ity ianao. Jesosy Kristy Tompo, ianao izay ao an-tanana ankavanan'Andriamanitra ray, mifona ho anay no atononay ankehitriny, mamindra fo amin'ny firenenay, mamela ny elok'ireo mpitondra anay, jereo amin'ny fitiavanao ny mpiray tanindrazana aminay. Azy isaina ny fahadisoanay ary manafahanay amin'ny tsy fahatanterahanay tsiraray avy. Tongeto izahay dia mangataka aminao amin'izao fety ny fahaleovantena ny firenena izao. Andriamanitra rainay io, manatrianay, manatona anao amin'ny fofeny fankasitrahana izahay, ka misaotra anao no ny fahafahana sarobidy efa avelanao isitrahanay. Misaotra an'ireo mahery fon'ny tanindrazana niady ho an'ny fahaleovantena n'ity firenena ity. Misaotra ny amin'ity tany ity, azonay riariavana sy honenana. Misaotra koa ny amin'ny mafy aretanay eto amin'izao firenena izay, ary misaotra amin'ny azonay mivavaka ankalalahana eto an-tanindrazanay. Ko raha tonga eto izahay eto an-tranonao dia tario amin'ny fanahy masina mba hibanjana anao Kristy, ilay mpanafaka sy mpitondranay. Tario amin'ny fanahinao masina anokatra ny sofinay, handre ny vaky ny soratra masina izay ho vakiana, ary handray ny teninao Andriamanitra izay ho toriana. Ankasitrao izao fotoana izao Andriamanitra, fa ataonay ho voninahitrao irery ihany. Amen. Filazantsara ka ny Luka 2:20 ny andininy 4:30 hatramin'ny 9:30. Luka 2:20 4:30 4:30. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo ny teny: ary mitandrema, fandrao ny fonareo ho vesara ny vokatry ny fisotro-toaka sy ny fahamamona ary ny fiahiny izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Fa hiatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany, fa miambena ka mivavaha mandrakariva, mba hahery ianareo ka handosy izany zavatra ho avy rehetra izany, ary hitsangana eo anatrihan'ny zanak'olona. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Filazantsara ny Luka 2:20 andininy 4:30 hatramin'ny 9:30.
ny fanahy masina anome fahendrenantsika avy amin'izany soratra masina izany. Ity ry havana dia soratra masina mampitandrina ataony Jesosy Kristy ho an'ireo mpiarabelona taminy, fampitandremana nataony Jesosy Kristy ho an'ny mpianatra indrindra ilazana hoe aoka ho mailo ianareo ho feno vavaka mba tsy ho avy tampoka ny faharavana, satria ny tantara izay mirakitra n'izao anjara mofinainantsika izao dia fanomanany Jesosy ny mpianatra ny amin'ny andravana ny renivohitra Jerosalema. Hitantsika eo amin'ny soramandry ery ambony ny nanambarany Jesosy ny andravana ny Jerosalema sy ny iaviany indray, horavaina ny renivohitra, ary tanteraka izany tamin'ny 70 taona taorianan'i Jesosy Kristy. Raha manodidina ny 30 taona ny tenenan'i Jesosy Kristy ity faminaniana fandravana ny renivohitra Jerosalema ity, dia indro tanteraka izany 40 taona taty aoriana. Izany no mirakitra nyity anjara mofinaina ity, ka satria horavaina Jerosalema renivohitra dia aoka ho malina ianareo, ho feno vavaka ianareo mba tsy ho tampoka aminareo ny faharavana. Saintsainy tokoa hoe ravaina Antananarivo dia ahoana izany? Ny fiandrianam-pirenena mihitsy no mirodana. Fa izany ty faminaniana ity ry havana. Rehefa avy nytanisy ireo famantarana ny amin'ny iaviany ny andro farany taorianany fanambarana ny fandravana ny Jerosalema, ny tompo dia mandroso tamin'ny reto toromarika voalaza tao amin'ny anjara mofinainantsika. Toromarika anankitelo ry havana no omeny raha nampiomanina ny mpianatra fa horavaina Jerosalema ary hialohavany zavatsarotra samihafa izany, dia ireto ny toromarika: tandremo ny fitondran-tena, ny faharoa miomana misarotra, ary ny fahatelo mahereza mivavaka. Raha horavaina Jerosalema hialohavan'ireo zavatsarotra samihafa, tandremo ny fitondran-tena, miomana amin'ny sarotra ary mahereza mivavaka. Tandremo ny fitondran-tena, eo amin'ny 430 dia voatsipika manokana ny amin'ny fisotro toka, ny fahamamona, ny fiahiana zao fiainana izao, mitandrema fandrao ny fonareo ho vesara ny vokatry ny fisotro toka sy ny fahamamona ary ny fiahiana ny amin'izao fiainana izao, ka ho avy tampoka aminareo tahaka ny fandrika izany andro izany. Toy ny teny hoe tandremo sao dia mamitampy nareo nefa iny fa avy ny tompo. Teo amin'ny tantaran'ny firenentsika ry havana dia zary kolotsaina malagasy ny fisotroana sy ny fimamona, niaraka tamin'ny fanompoan-tsampy mandrakarivo izany. Raha miteny hoe fanompoan-tsampy eto Madagasikara dia aza donoina fa miaraka amin'ny toka, any amin'ny fitsaboana nentim-paharazana, any amin'ny fanasinana samihafa, dia tsy afaka tamin'ny razambe malagasy hatramin'ny fahagolatany, ny toka, ny fimamona. Eto dia voatsipika manokana ary ampitandremon'ny tompony hoe tandremo ny fitondran-tena, ny fisotro toka, ny fahamamona. Misy firy ireny karazana toka malagasy? Anankiroa ny toka malagasy, ny betsabetsa izay vita amin'ny fary, ary ny toka gasy izay natao tamin'ny vary na katsaka. Mahery dia mahery izany toka gasy izany, fa manodidina 12 hatramin'ny 500 ny tahan'ny alikaola ao anatiny, ondraki-bolana malagasy. Mety afangarontsika izany hoe betsabetsa sy toka gasy, fa ireo ny fiavahany. Betsabetsa dia vita amin'ny fary, ny toka gasy dia natao tamin'ny vary na katsaka, ary mahery dia mahery.
fa izany ny fiainantsika malagasy indrisy fa tao anatin'ny fanandevozana ny fanjanahantany dia mainka namafisindreo mpanjanahantany ny fitiava-taokantsika malagasy. Izy no nampiditra ny divay, mety mahafatifatiny maro amin'ny andro fety io. Ny mpanjanahantany nampiditra ny divay fa tsy zavatra malagasy io. Ny mpanjanahantany no nampiditra ny atao hoe labiera ka nametraka ireo orinasa mpanao labiera teto Madagasikara ohatra ny malaza sy mbola mateza mandraka ankehitriny dia ny brasserie Star tamin'ny 750 natosiky ny fidiran'ny mpanjanahantany ny fitiavantsika malagasy, ny fisotroana sy ny fimamona. Ary rehefa azo indray ny fahaleovantena dia mbola naniry ohatry ny anana ny mpanao zava-pisotro mamamo orinasa ny joro ara-panjakana. Ary feankehitriny dia hitantsika ny tsy fanajana ny lalàna ny amin'ny fametrahana trano fisotro-toaka na fivarotana zava-pisotro mamamo akaiky atsika etsy ohatra. Tsy lavitra ny fisotroana mandeha 10 metatra ianao etsy ambany etsy, miakatra kely etsy ambony etsy ianao, tsy lavitra. Ary andro aman'alina ny asan'izy ireny. Ry havana malala, akaiky ny fandravana. Manomana ny amin'izany i Jesoa tamin'ny fandravana ny Jerosalema. Fa ny soratra masina koa dia manambara hoe ho ravaina izao tontolo izao, tandremo ny fitondrantenantsika. Tsy hoe nentim-paharazana na sanatria nentim-pahazarana dia tsy ho afaka intsony ianao amin'ny fisotroana sy ny fimamona, fa mampitandrina ny tompo, miomana mba tsy ho avy tampoka, ka ao anatin'ny fisotroana sy ny fahamamona ho avy tampoka amintsika ny fiavian'ny tompo, ny faharavany izao tontolo izao. Tandremo ny fitondrantenantsika. Sarobidy ry havana ny efa nanafahany Jesoa antsika tamin'ny fitondrantena ratsy, fa ny rany no nalatsany teo amin'ny hazo fijaliana. Novondinda avokoa ny fahaleovantenan'i Madagasikara tamin'ny rano ireo mahery fo. Aoka ho malina isika. Arovy ny efa nanafahany tompo anao mizora amin'ny fitondrantena masina. Arovy koa ny fahaleovantenantsika malagasy ka tozoy ny fitiavan-tanindrazana. Ny faharoa, ny toromarika omen'ny tompo dia ny hoe miomana amin'ny sarotra. Ny soratra masina manontolo dia manomana antsika ny amin'ny fiavian'ny farany, indrindra ny testameta vaovao. Manambara fa izao tontolo izao dia mirimorimo fatratra ho amin'ny faharavana. Firosoana amin'ny faharavana raha tsy amaky afa-tsy izao perikopany Lioka 2:2-5 hatramin'ny anjara mofinainantsika izao dia milaza hoe tena hiasarotra ny fiainana eto amin'izao tontolo izao. Tena hiasarotra ny fiainana eto amin'izao tontolo izao. Ao amin'ny epistily ireo apôstôly manoratra dia mampahery ny kristianina eo amin'ny fiatrehana ny zavatsarotra, fanenjehana ny kristianina ny zavatsarotra eo amin'ny fiainana andavanandro. Marina loatra amin'ny firenentsika ry havana izany sarotra diavina izany. Fa ara-tsoratra mazy dia mbola hiasarotra ihany fiainantsika. Izao tontolo izao dia miaina ny atao hoe krizy, ny amin'ny tsy fahampin'ny rano, ny krizy ny fiovaovan'ny toetrandro, manasarotra ny fiainantsika izany. Eto Madagasikara ohatra ny krizy ara-toekarena dia ny fahantrana lalina, ny tsy fisian'asa, ny fiainan'ny sandam-bola. Eto Madagasikara ny krizy ara-piarahamonina, ny sarotra ara-piarahamonina dia ny raharaha ara-politika tsy maro toerana, manodidina ny fifidianana izay tsy izoviana amintsika mpanara-baovao, ny fahasarotana eo amin'ny tontolo iainana, ny faharavan'ny ala be dia be eto Madagasikara, ilay nosy maitso, anjary nosy maina, fa tsy mena intsony, nosy maina. Ny fahasalamana sy ny fanabeazana izay mikoroso sy tena mihasarotra ankehitriny, ny fototra avitrasa indrindra ny lalana. Izany dia fahasarotana
mitranga eto amin'ny firenetsika miomana amin'ny sarotra rovina ho vita ny lalana eto Madagasikara raha ho vina ny mba afaka hampianatra ankalalana sy ankamorana ny zanany ny fianakaviana malagasy raha ho vina zasianao no afaka hitsabo tsy miady saina ny marary eo ambany masontsika miomana amin'ny sarotra riavana ny tompo no miteny izany miomana amin'ny sarotra ary io tsy eto ihany fa raha manaraka ny vaovao maneran-tany isika misedra ny zarotra zany la Frantsa zany ankehitriny mametra-pelana ny Prime Ministre rava ny antenimera-pirenena ravaina moa fa tsy raha hiatrika fifidiana ao anatin'ny zavatra mifamaofao ny firenena naiza tany firenena manerana ny tany tsy afabelo ny amin'ny sarotra satria nahoana ara-tsoratra masina loatra zany mankamin'ny faharavana izao tontolo izao miomana riavana ary ny toromarika fahatelo izay tena fampahirezana antsika dia manavaka antsika ny tompo ka mitaona antsika ny hoe miambena andininy fahadimy amby telopolo ny lezanany hoe miomana amin'ny sarotra hiatra amin'izay rehetra mitoetra ety ambonin'ny tany rehetra izany ny andininy fahena amby telopolo dia manavaka antsika zanak'Andriamanitra miambena ka mivavaha mandrakariva io ny toromarika fahatelo mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana eo anatrehan'ny zanak'olona mahereza mivavaha ny fiafaran'ny fiainantsika dia ny fitsanganana eo anatrehan'ny zanak'olona ny voambolana hoe mitsangana eo anatrehan'ny zanak'olona tsy hoe mijoro tsaraina ihany fa mitsangana koa mandray fiainana vaovao ny fitsanganana amin'ny maty na dia miarava azy zao tontolo izao eny ny nofontsika ny vatako sy ny vatanao mety ho tratry ny fahalovana indray andro any dia hitsangana eo anatrehan'ny zanak'olona ianao izasy ianao mareta amin'ny fivavahana mahereza mivavaka mba hanana anjara amin'izany fanjakana mandrakizay isin'ny fahavelomana mandrakizay izany isika ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo tena ampaherezana isika hivavaka tsy hoe hikipika tsy te halalana tsy te hahita ny fahoriana eto amin'izao tontolo izao tsia ny fiainam-bavaka kristianina dia tsy afaka mifandraisana andraikitra tandrify azy eo amin'ny ankonany sy ny firenena nametrahany tompo azy raha atao hoe miambena raha ampaherezana hivavaka isika hiandrandra ny fitsanganana eo anatrehan'ny zanak'olona izany tsy midika hoe ataovy rainazy ny adidinao na ataovy totoa ny andraikitrao eo amin'ny ankonany sy ny firenena tsia ny mivavaka dia sady antsaina ho ampandraha ivakilo ary eritrereto tsara ny zava-mitranga eo amin'ny fiainanao sy ny ankonanao hevery izay azonao atao ny sarotra tsy midika hoe aoka iraviravy-tanana fa ny sarotra dia mitaonanao hivavaka hibanjana ny Kristy lay tompony fiainantsika lay mpandahatra izany amin'ny fahendreny hitsangana ao atrehan'ny zanak'olona isika izany no fanantenana sy valim-pity lehibe ho an'izay maharitra mivavaka sy miambina eo anatrehan'ny sarotra ka mafy ny amin'ny fitondran-tenany toromarika telo ry havana ao anatin'izao asaramanitry ny firenena izao eo am-piomanana ny amin'ny andro farany no atolotra Jesosy ho antsika tandremo ny fitondran-tena ary miomana fa hiasarotra ny fiainana na dia mikatsaka izay ampandrosoana ny firenena aza ny tompona andraikitra izany tokony anisan'izany ianao miomana fa tsy mora ny fiainako avy kanefa mahereza mivavaha feno fanantenana ny hitsangananao eo anatrehan'ny zanak'olona ny fiainanao amen hivavaka isika tompo dia misaotra ny amin'ny teninao mampantanjaka ny finoanay ary misaotra miantso anay ho amin'ny fahafahana mamefy anay
tsy anara-pony amin'ny nofo sy ny fahafinaretan'ny tany, anananay fitondran-tena tsara. Misaotra ny amin'ny teny mamboly fanantenanany amin'ny ho avy, fitsanganan'ny tena maty, fitsangananay eo anoloan'ny zanak'olona, mampisikina anay andray andraikitra ao amin'ny fanjakanao sy ny firenenay. Misaotra ny amin'ny teninao, mamoa indray ny fitiavana ianao Andriamanitra, mba ankasitrahana ianao ny amin'ny efa namonjenanay sy nanafanao anay tao amin'i Jesosy Kristy. Ilay ampiditra anay koa amin'ny fanjakana efa voavoatra ho anay mandrakizay. Izao vavaka izao ry Tompo, dia ompanay manontolo ho amin'ny firenenay. Omeo ny mpitarika isan'ambaratonga eto Madagasikara ny fahendrena sy ny herim-po ary ny fitiavan-tanindrazana tsy misy osoka iainanay amin'ny fahaleovantena marina. Meo anay vahoaka ny fahasoavanao, mba hitoeranay ao anatin'ny fitiavana ka iombonanay ampanajana ao anatin'ny fahasamihafana. Aoka androso amin'ny fahombiazana eo ambany fiahinao ity firenena nametranao anay ity, na dia fanomaninao isedra ny sarotra aza. Omeo ny tsirairay ny fo sy ny saina tompona andraikitra, mba azahoan'ny isambatan'olona mandray ny anjara birikiny ho fampandrosoana ny tanindrazana sy hamita ny iraka nampanaovinao azy ety amin'izao tontolo izao. Ary dia tsaronay koa ny mametraka ireo vahiny miara-monina aminay eto Madagasikara araka ny andraikitra na ny rahanao azy eto amin'ity firenena ity. Tompo, miaro ny olonao tokoa ianao, arovo ny vahoaka malagasy, tario ny dianay ho amin'ny ho avy tsaratsara kokoa, indrindra ho amin'ny fanjakanao tsy manam-pahataperana. Ampitoera ao am-ponay ny fiadananao, ary aoka ny fitiavanao sy ny teninao Andriamanitra no ho jiro anazava ny lalanay. Dia anonona vavaka am-pomangina izahay Tompo ho an'ny tenanay. Tonononay mangina ao am-ponay koa ireo ankonanay ray aman-dreny na zanaka, ray tapo ary ny vady sy ireo zanakay. Entinay ambavaka eo anatrehanao ny fiangonanao manerana ny tany, indrindra ity fitandremana isotro fitiavana misy anay ity. Dia fifalianao anay hatrany ny manonona ny vavaky ny zanak'Andriamanitra manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra. Meo anay anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny elokay taky ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa ny tsodranotononona amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitra ny fiadanana ane hamasina anareo samy ho tanteraka, ka aoka arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka tsy anatsiny mandra-piavin'i Jesosy Kristy Tompontsika. Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia izy no hatanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Mandihana amin'ny fifalian'ny Tompontsika. Amen.
ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.